eo amin'ireo vaovao mahakasika kosa ny trangam-piarahamonina ty isan'ny mbola raharaha mitana ny sainy maro tokoa ankehitriny ny nahafaty ilay mpandraraha Andry Rakotovao izay novonoina tamin'ny fomba feno abibiana tany Moramanga ny faraparany ny volana janoary lasa teo. Ny tony fanadidina mikasika ty raharay ty indrindra ary no entanao anatin'ity fanadidina ity. Voasambotra tany Ambohimandroso ny asabotsy lasa teo i Randrianary Malala Emile izay nampiatrano ary nitsoaka niaraka tamin'ny Bar Dominique ampamily ny Andry Rakotovao. Afakely no na voasambotra ity lehilahy ity raha ny vaovao voaray satria dia ny fianakaviany ihany no anatra azy teo anivon'ny Zandary. Taotry ny fianakaviana ny fantatra fa nanateran'izy ireo izao hetsika izao ary nanaterany azy tany amin'ny mpitandron'ny filaminana no inary ny raitsin-kombakomba tamin'ny mpanao ratsy ary koa mba ialan'izy ireo amin'ny mety fivadian-javatra. Afantatra tokoa fa ity lehilahy ity dia nampiatrana ny Bary sy ny namany nandritra ny fanajaminan'izy ireo ilay fiara-4x4 Pathfinder tetsy alakamisy feno arivo andro vitsy taoriana nisehon'ny famonoana ity mpandraraha ity. Tsy niandrela fa arahavoana reny fisamborana anary ireo polisy avy eo amin'ny brigade criminelle dia nidina tany antoerana ary dia efa etsy amin'ny BC Anosy ity lehilahy ity amin'izao fotoan'izao adiadiny. Mahakasika kosa ny Bary dia tsy mbola fantatra hatreto ny toerana iafenany eo ampikaroana azy ny brigade criminelle etsy Anosy. Ny fanadidina sy ny famotorana anary dia mety alalàna ny toerana misy azy sy ireo namany izay niara-namono an'ny Andry Rakotovao.